Amin’ity taona vaovao ity dia hiompana betsaka amin’ny fanentanana ny olom-pirenena andray andraikitra sy hiady ho amin’ny fanajana ny zon’ny azy ny tambazotra miaro ny zon’ny na ny RNDC. Araka ny nafantarana azy, efatra amin’ny taona efatra ambin’ny folo amby roa arivo no nikofokofoka ary nikarakara ny mahakasika izay ny avy ao anivon'ity vovonana ity. Amin'ity taona vaovao ity dia manantena ny isiny ny fijerena bebe kokoa ny vahoaka sy ny mpanjifa ny mpiaro ny zon’ny mpanjifa tamin'ny alalan'ny réseau national de défense des consommateurs na ny RNDC tarihin'ny filohan'ny andriamatoa rakotorova rahabetsara. Voalohany indrindra aloha faly miarahaba ny malagasy rehetrarehetra tratry ny taona vaovao dimy ambin'ny folo sy roa arivo. Enjakenjana zay nanitsana zay a efatra ambin'ny folo sy roa arivo zay a sy ny talohan' zay a manantena kosa fa mba misy fitodiany jeren'Andriamanitra ho an'ny vahoaka malagasy sy fijeren'ny mpitondra koa ho an'ny vahoaka malagasy amin'ity 2015 ity. Ny antony ilazana an'izany moko dia tsotra, ny taona dimy ambin'ny folo sy roa arivo dia efa nafampanantenana betsaka amin'ny fanjakana fa hoe ho tonga ny mpamatsy vola izato sy roa. Everinay fa izay famatsiam-bola izay mba hiatraika any amin'ny isan-tokantrano fa tsy famatsiam-bola hiatraika fotsiny any amin'ny olom-bitsy. Izay izany aloha no rarinay. Ny mahatonga any amin'ny teny an'izany dia tsotra, tsy misy tsy mpanjifa na iray aza tsika mianakavy, na iza na ianao ny jery na ianao ny miaino a dia samy mpanjifa daholo tsika mianakavy. Fa kosa ny toetsaina mampanjifa antsika zay na resaka consumerisme zay a zavatra koa mbola tiana hotadiavina sy voiziny eto Madagasikara, satria itsika mpanjifa ohatrany tsy matsiaro loatra koa ny zoatsika sy ny adiditsika manoloana zavatra misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Azadino fa itsika ny mpandohany hetra andoavana karama ny mpiasam-panjakana rehetra. Manana didy izany tsika hitaky ny zoantsika hifanaraka amin'izay volana alohantsika hetra izay. Ka resaka consumerisme zany zao ny tanjona angezabe hivoy an'izay a fotokevitra sy fotom-pisainana. Izay consumerisme zay a tena angezabe ho ataonay amin'ity 2015 ity mba atsapany tsirairay fa tompony andraikitra izy amin'ny hoavin'ny fiainany ary tompony andraikitra izy manoloana zavatra misy eto amin'ny firenena, satria izy ny mandohan'ny vola mampiodina ny firenena. Na mitrosany ivelany io izay vola mpanantenana fa ho antsika avy any ivelany io, azadiny fa alohan'ny taranaka faramandimbitsika io a dika izany dia tompony andraikitra antsika mifanaramaso amin'ny fampiasana io. Izany hoe tokony apetraka ny fanjakana zany manompo izao hoe observatoire de finances publiques ampiasaina amin'inona marina ny volam-bahoaka, satria hitantsika zao raha problème jirama fotsiny izay diavintsika ngezabe mandra-patonga za tamin'ny farany taona teo iny a dia hoe vola betsaka ny institution izay tsy nilaina sy organisme rattaché izay tsy nilaina akory fa ny foroana teto amin'ny tany sy ny fanjakana anomezana toerana olona nefa tokony vola alefany amin'ny jirama natsarana ny fiainan'ny mpiarabelo ohatra anankiray izay a. Ka izay zany mba mieritreritra amin'izay zany fa hafa ny fomba fijery mpitondra amin'ity taona vaovao 2015 ity. Fanentanana nataon'ny filohan'ny RNDC moa ny tokony andraisan'ny vahoaka andraikitra manandrify azy amin'ny maha-mpanjifa azy. Zava-bita nisongadina tamin'ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo iny ho an'ny RNDC ny fahavitany ny famolavolana ny volavolan-dalàna fiarovana ny zon'ny mpanjifa izay tsy tafiditra tamin'ny ladinika ny fiveriana teny miaram-pirenena tamin'ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo teo. Antenainy RNDC kosa fa ampidirina izany volavolan-dalàna izany mandritra ny ladinika ny fiveriana manaraka ho tanterahan'ny parlementa.